Ary noho izany dia lazaiko aminareo hoe aza manany amin'ny ainareo dia izay hohaninareo na izay hosotroinareo, na ny amin'ny tenanareo dia izay hotafinareo. Moa ny aina tsy mihoatra noho ny hanina va, ary ny tena noho ny fitafiana. Matio 5:1-5. Zavatra miseho matetika dia manana fanahiana sy tebitebitsika amin'ny zavatra izay tena imasoana izao tontolo izao. Indrindray dia reratsaina isika na amin'ny tebiteby na amin'ny zavatra tsy azo ovana akory. Ary indraindray dia sy mba antsika amin'ny tebiteby na iaiai ny fanandramantsika ara-pivavahana. Torohevitra dia izao, matoki fa hiasa ho anao ny tompo. Ary indrindra anao sy hanampy anao amin'izay toe-javatra izay tsy sainao ny mamaha izany. Azadino hatrany zany ny filazana fa mihoatra noho ny hanina ny aina. Ny olana matetika amin'izao dia izao, mitebiteby isika ny amin'ny zavatra tsy ilaina akory amin'ny fiainantsika andavanandro. Ary indraindray dia miasa saina sy iratsaina isika ny amin'ny toe-javatra tsy azo ovana akory. Fa izao, tiany tompo ny metrahantsika ny fahatokiana rehetra amin'ny fotoana rehetra. Tiany tompo raha toa ka mametraka amin'ny fanahiana rehetra isika fa izy no iay antsika. Tsarovy fa Andriamanitra marina sy Andriamanitra mahitsy no tompontsika. Zany hoe izay ny ambarany rehetra zany dia azo antoka avokoa. Tokony ho tsapantsika fa ny fahatsarany sy ny fahamarinany dia eo amin'ny zavatra lehibe no itokisantsika aminy. Indrindray dia fahadalana ny fiahiahiana amin'ny zavatra izay toa tsy ilaina amin'ny fiainana. Ary izay indrindra no olana dia lasa mahasakana antsika tsy hijoro manoloan'Andriamanitra. Miayay sahady ny amin'ny sao dia izao any ka tsy samijoro ny Andriamanitra isika manao ny fangatahana rehetra. Fa izao ny tsarovy. Rehefa miditra am-potsika ny fanahy masina dia tsisy intsony fanahiana na fitarainana na fimonoanana ny amin'ny tsy fananantsika ireo zavatra irentsika. Ratsorina zany dia izao. Rehefa mitoetra ao anatintsika ny fanahy masina dia na misy zavatra nirintsika aza tsy azo dia ny zavatra hitranga dia ny hoe isaorantsika Andriamanitra noho ny fitahiana efa nomentsika azy sahady. Fa izao, zavatra anankiray izay tokony angatahantsika dia ny fangatahana fitahiana ny fanan'Andriamanitra. Voalaza fa rehefa azontsika izany dia izy no hitaona ny fitahiana hafa rehetra. Rehefa mananton'Andriamanitra isika, rehefa mangataka amin'ny fahasaovana sy famonjena, tsy amin'ny ho amin'ny voninahitsika fa ho an'ny hafa ho fantsona izay omenantsika dia tsarovy fa amaly ary tsy salasala ny amin'ny valim-bavaka Andriamanitra. Toy izao ny antso amintsika manao hoe mankanesa ty amiko. Mankanesa ty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesa-trentana fa izao nome anareo fitsarana. Amin'ny teny tio ry mpanaraka ny fandaharana dia ny hoe tian'Andriamanitra ho fanandramanao ny miankina amin'Andriamanitra. Tianao ho fanandramanao ny hipetraka amin'ny fitokian'Andriamanitra ary tahaka ny zaza manoloana ny ray aman-dreniny isika ka hitoky fa ny mahasoa rehetra dia ampelantanantsika. Dia tsika hitondram-bavaka izany lesona sarobidy izany. Ray masonao misaotra fa manana anao izay ray ity sy ray miariny ny zanaka. Tompo, be ireo fanahiana amin'ny fiainanay. Betsaka ireo zavatsarotra izay mandrebireby ary mito manavesatra ny sainay. Matetika dia zavatra tsy mahasoa ireny. Fa ankehitriny kosa dia tianay raha toa ka ianao mihitsy no ametrako am-ponay ny teny fikasanao ka hitoky aminao izahay. Hitoetra aminao izahay ary indrindra hipetraka amin'ny fitantananao. Koa toavy amin'ny mpanaraka ny fandaharana izany rehetra izany ka izay rehetra manomboka androany dia hanana toky fa miaraka aminay ianao. Manana toky fa momba anay ianao ary manana toky fa hanome
izay mahasoa anay ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.